Tonga sondray atao anatin'ity barao kely ity Bet 261 miaraka aminao iresakisika androany mikasika ny ekipany Manchester United izay tena nanao buzz tamin'ity faraparany andro ity iresaka ihany koa tsika mikasika ny ekipa ao amin'ny Real de Madrid ary tsy adino indrindra ny CAN 2022 izay vao nanomboka tamin'ny omaly avy hatrany ary dia hosataratsika amin'ny fampatsiahivana ny 450 tamin'ny omaly alahady taremarika hita atao anatin'izany dia ny 12, 15, 22, 38, 535 Malaladi, 2, 7, 13, 26, Arni 35. Ni Kenyoti Andasatsika Mouan 535, Mitet Nachami 46 millions, 549 460 aliari, Ratuka 20 millions d'aliari, Wani 450. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Hey, samba taise. Samba teri. Mahazo, samba teri. Misy teny anankiray izay milaza manao hoe ny olona tena mahay mitantana indrindra dia ny olona mahay mijery ny hoavy mamantatra sy maminavina ny hoavy rehefa miteny izay hoe resaka paris sportif dia maara-maminavina isika hoe iza daholo ireo soavaly mety ho tonga voaloha iza ny mety ekipa andresy noho izany dia mino izay fa ireo mpakafisy pilalony paris sportif indrindrandrindra no tena mahay mijery an'izany hoaviny izany asa aloha fanontaniana mipetraka fa raha tsy toka izay ianao dia manosika anao ihany koa androso izany teny izany. Yadivani amboarany Joinville ombony atelo mirefy fitonjatsy arivo metatra isika ny iara-iazakazaka arahantsika amin'ny efatroa latsaka folo minitra masofera ny pista ny iazakazahantsika amin'izay fotoana izay manana mpandanjara 10 isika amin'io fotoana io ndao ary vinanina avy hatrany ireto base 6 Franck Nivar 4 Jean-Michel Bazir Robert Chance kosa 9 Bijon 7 Gabriel Giolomini ary 2 Le Canu. Outsider Satulcha atsika ni 3 Dreux 8 Abrivar ary 13 David Thomas. Kely kosa ny fanantenana no vokatra ratsy teo aloha ho an'ny 5 Ploquin 12 Léo Abrivar ary 14 Guillaume Martin. Favori are atoltra ho anareo ny 6 Franck Nivar 9 Pigeon ary 11 Mathieu Moutier. Coup de cœur kosa dia natokatsika ho an'ny 6 Franck Nivar. Iverina mety iverina mieriny teo aloha izy miaraka amin'ity soavaly hoentiny ity izy mitarika enquête etypa ary ny 9 ny 2 ny 1 ary ny 4. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny Bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20 taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Hey, sambatra izy. Sambatry. Mahazo, sambatry. Xavi Hernandez mpanazatra ny FC Barcelone hatria tena miinsista tanteraka amin'ny mpitarika rehetrarehetra ao amin'ny FC Barcelone mila numéro 9 izy mbola tany tena nodonginy raha namana teo aloha teo izay tsy tena mbola azo antoka tanteraka nefa nifindrany Morata any amin'ny FC Barcelone fa nampanantena kosa nefa ireo mpitantanao amin'ny FC Barcelone indrindra i Laporta fa tsy maintsy azo numéro 9 attaquant na killer alohan'ny farany volana janoary raika amby telopolo janoary i Xavi Hernandez iny eo ihany fa ankehitriny mikorotana tanteraka ny Manchester United mandeha angoronetana i Cristiano Ronaldo ary efa nametraka anao tamin'izy hoe raha tsy omenareo
ny boss na ny mpanazatra tena ara-dalàna tsara dia hiala ho amin'ny ity saison ity. Raha Frondronik moa hatreto ny mpanazatra izay tsy tena titulaire fa par intérim ihany dia hita fa tena tsy voatantana ny fitantanana ity Manchester United ity noho izany nanome menace i Cristiano Ronaldo fa mety hiala izy amin'ny fotoana izay mampety azy dia miara-miandry rehetra hoe anahoana. Paul Pogba hatreto dia niezana motivena zany hoe nampiakarina karamany 600 000 euros par semaine isan-kerinandro namana dia mahazo 500 000 livres avy amin'ny Manchester United. Edodoaza moa zay mpitantana ity club ity nandany 1 billion 1000 millions tamin'ny resaka transfert nefa tsy nahazahoana na kopy iray aza noho izany dia hiala izy atsoatsy afaka roa volana eo fa isolo kosa any Richard Arnold dia totoy izay ny fiovana ao amin'ny Manchester United. Raha toa kosa hiala ihany koa Gareth Bale ao amin'ny Real de Madrid. Ny antony tsy naray anjara mihitsy izy tamin'ny 23 o izy no naray anjara fana tao amin'ny Real de Madrid hita hoe tsy namokatra ranamana ary Real de Madrid koa tsy mieritreritra na ikasa mba amerina indray hiprolonge ny contrat-ny. Vinicius Junior kosa namaranantsika azy dia kely karama indrindra anisan'ny kely karama indrindra ao amin'ny Real de Madrid nefa izy manao ny trio miaraka amin'ny Benzema sy Asensio ary tena hita fa efficace. Noho izany dia niteny ny mpitantana ny Real de Madrid fa tsy maintsy ho negosiena ny karamany Vinicius Junior saingy kosa miandry ny dossier voaloha fa tsy maintsy ho traitena ary hanao prolongation Vinicius Junior. Totorak'izay mikasika an'iny ny kanina kosa efa tsika rehetrarehetra mahita iny tamin'ny omaly na resy Cameroun tamin'isa rono ray toy izay ihany koa Cap Vert ray no ohatra andao ary fantaritsika indray ireo mety andresy rampitso. Nigeria sy Egypte no ifandona maka ny Egypte izay manana cote 2,35 izy. Soudan sy Guinée Bissau koa dia ifanatrika maka ny Guinée Bissau izay 2,26 ny coteny. Avy hatrany ary dia manome cote 5,31 ireo laloro ireo raha soatsika rehetrarehetra izay ndray anjara amin'izany. Flash 261 dia manolotra tolotra vaovao be ho anao. Ny loto combi million 450 tolotra iarahanao amin'ny Orange Money. Tireo ary ny 144 dièse dia arao ny telo, ny iray, ny dimy, avy eo ny roa ary safidio ny loto 450 flash 261. Milalova n'aiza n'aiza amin'ny fotoana rehetra. Loto bet mihodina ny vintana. Sambatra rie Hey sambatra izy Sambatra rie Mahazo sambatra ery. Tsy ampianareo ela intsony aho fefa misaka toerana zay ireo lalao loto ireto ary mivalivosarika androany tamin'ny 12 ora no niakarany 22 15 14 2 voasarika tao anatin'ny vatafisariana tamin'ny ray ora kosa ireto 34 17 22 43 ary tafiakatra tao anatin'ny atsapaka tamin'ny telo ora dia ny 31 18 46 25 amarantsika ny 450 androany reto tamin'ny 10 ora ariva ireto no hita tamin'izany 26 47 37 21 hoan'ilay combi cagnotte 535 mitetina 46 millions d'ariary kosa ireto no voatsapaka an'io latsinainy 27 32 7 28 14 Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza makasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 700 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 700 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball, mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery zay ary no ela tokony lasoko vavy mamay fotoana indray ny Bet 261 amin'ny rapitsy toy izao. Veloma tompoko.